Famonjem-panahy natao antsika eto Diego. Vaovao koa donc zegny e. Tegna raha vaovao marigny. Hetsiky fitoriagna filazantsara maventy karakarain'ny Fiangonagna Advantista amin'ny taraignany fahafito miaraka amin'ny mpitory teny internasionaly efa kalaza lahy amin'ny fitorian-teny nafarigny avy agny ivelany. Amboararako niany programanao. Roa le 21 jusqu'à samedi le 31 mai 2025 amin'ny toeragna magnaraka reto rendez-vous-tsika. Commune urbaine de Diego Suarez. Église Adventiste en face ny dispensaire. Maison de la culture Banja ary agny amin'ny angle zone Ambalavola. Aza adigny e! Roa le 21 jusqu'à samedi le 31 mai 2025 famelabelaragna ara-baiboly iarahanao amin'ny fiangonagna Adventiste amin'ny tanànany fahafito isaka hariva amin'ny enina ora sasany. Rendez-vous-tsika Commune urbaine de Diego Suarez. Église Adventiste en face ny dispensaire. Maison de la culture Banja ary agny amin'ny angle zone Ambalavola sa amin'ny enina ora sasany hariva. Resavagna aman-tsakay zay raha jiaby gratuit. Tongava maro.